Izay ny mahakasika an'iny fa iverina itsy amikanjabe ny Mahamasina ndritsika aloha iresaka ny jeu corporatif zay karakarain'ny commune urbaine Antananarivo zay anomboka atsoatsy izy ity raha ny fantatra dia mbola any amin'ny datin'ny faraky amby roapolo sy faharoa amby roapolo aprily any izy ity kanefa izao dia efa mampafantatra sady ny fosotran'izany lalao izany zareo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Ikarakara lalao ara-panatanjahantena hoentina manome sehatra ireo mpiasa eny anivon'ny orinasa isan-karazany amin'ny alalan'ny jeu corporatif ny DCVC na ny direction de la culture et de la vie communautaire eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ny 1 sy ny 2 aprily ho avy zao etsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Hetsika izay nampitondraina ny anarana lalaon'ny arivo. Taranja 7 no ifaninanana amin'izany dia ny baolina kitra ho an'olona 7, basket mixte, volley mixte, tsipy kanety be, ny lawn tennis, beloty ary ny tennis ambony latabatra. Ampiavaka ity faninanana ity ny fahafahana manisy ekipam-behivavy mitokana ho an'ny taranja basket sy volley. Nanambara moa ny italian'ny DCVC andrea misy Ramion Angelo Patrick fa natao ampiresana ireo mpiasa mpakafy fanatanjahantena sy hanala ny arerahana andavanandro eo amin'ny sehatry ny asa ny lalaon'ny arivo. Ampiavaka ny hetsika moa raha ny fantatra ny fahafahana mandefa amin'ny écran géant commune ny dokam-baritry ny orinasa tsirairay mandray anjara. Eo ihany koa ny fisian'ny toerana ahafahan'ny ankizy miala voly, mangony fotsiny ny famatoran'ny fandriampahalemana sy ny fandrindrana ny parking. Ankoatr'izay dia nanamafy izy ireo fa hoentitra ny fanaraha-maso ireo mpikaramanady. Teo am-pamaranana ity fampahafantarany ity moa dia nanamafy ny mpikarakara fa ho matotra ny fikarakarana ka ny fahatongavan'ireo orinasa izay liana isoratra anarana sy isandrasana. Toy ny mazatra dia ny maresaka iraisam-pirenena no amaranantsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia ny tontolon'ny baolina kitra ny tena ibahana amin'izany ny faninanam-pirenena rehetra any ivelany any, eo ny faninanam-pirenena espaniola, eo ihany koa ny faninanam-pirenena anglisy ka dia izay fanadihadiana izay no ametrahako ny veloma ho mandram-piona ho amin'ny herin'ny nito izao indray veloma tompoko lahy makasitraka tompoko vavy.